Ahoana ny hevitry ndry amin'ilay arina niverina hiran'izao tontolo izao? Non a! Rehefa za hoa tafiditra ao a, za tsy miala ao tsony. Raha vao za hoa ampihirainareo hira evangelique anakiray fotsiny a, dia tsy miverina tsony hoa za fa tonga dia iny. Raha vao za hoa ampihirainareo hira evangelique anakiray fotsiny a, dia tsy miverina tsony hoa za fa tonga dia iny. Satria efa henoko mihitsy ilay izy hoe tonga izay ilay appel. Izay mihitsy ilay fiantsoana hoe tsy maintsy izay ilay izy. Ary tsisy foko hoe ny hoe te hiverina hoe hoe hanao ny fiainako taloha satria efa tena ary tsisy foko hoe ny hoe te hiverina hoe hoe hanao ny fiainako taloha satria efa tena cri izay ny izay moa izany afaka ilazako anazy cri tena hoe fiantsoana mafy tany anatiko ilay izy. Henoko mihitsy hoe fitarainana ilay izy. Ilay fianakaviana izany an, ni-soutenir be dia be ny sasany satria hoe Tena hoe lalana tsara ny nisafidiana soutenir satria kristianina no tena ny ankabiazan'ny fianakaviako dia faly daholo tena hoe fier, mamanay tena hoe fier be mihitsy izy amin'ilay vavaka. Haleloia. Irakadasi karaboshi karamoso riabahaya fada riakania salikimidi. Tukhari arahaya jariknia soya babaeka baba. Jesosy. Zao. Zany sisa no mampisahotaka ny oloko. Zao problème a, tena teneniko anareo, ho anareo rehetra rehetra kristiana. Rehefa vao manomboka, rehefa vao manomboka manolo-tena nareo. Eny hoe, tamin'izaho vao nanomboka nanolo-tena, dia tonga dia mafana fo be mihitsy ahako hoe, tsy hanao an'izao, tsy hanao an'izao, tsy hanao an'izao, izao, izao. Doucement. Combat be mihitsy ary fiainana mandrakizay ilay maha kristiana fa tsy hoe décision indray iny fotsiny hoe ah kristiana androany dia zao zao zao. Na ireo mpihira kristiana, mpihira évangélique kristiana ireo ary ah, mbola possible mihira an'izao tontolo izao satria combat personnel ilay izy. Misy rehefa kristiana nareo misy fotoana nareo mandany mandalo fotoana tena hoe maina ara-panahy tsy lasa miverina lasa tady hiverina hijangajanga lasa tady hiverina pire noho aloha mihitsy aza satria misy fanahy miady manao manakana anareo tsy hanohy an'ilay consécration dia misy fanahy miady ho an'izay zavatra izay. Fa tsy hoe faly be fotsiny ny devoly hoe hoe lasa kristiana ary na e! Faly be tsika fa lasa kristiana fa misy combat ao aorianan'izay zavatra izay. Anisan'ny combat izany izao iny mety hoe resaka fiverenan'ny mihira iny an. Mety hoe anisan'ny combat mbola iadivana iny an. Ho anareo kristiana koa manana combat nareo tsirairay avy hoe inona ny zavatra nitenenareo hoe tsy hanao an'ity intsony an, nefa taverina manao nareo. Tsy hanao firaisana ara-nofo intsony an, nefa taverina manao nareo. Tsy mihogahoga mihitsy ny olona hoe way le alika lasa miverina manao firaisana nofo be ity dia efa valisa manao ka fa hitako mihitsy satria le izy combat dia mbola démarche lava be mihitsy ny hitandremana fotsiny dia zao rehefa nasorina le devoly dia hozy izy le rehefa miverina le fanahy dia miaraka amin'ny fanahy fito hafa le izy izany hoe rehefa tafiverina amin'le efa nitenenareo hoe tsy ataonareo intsony nareo fa miverina manao an'iny, possible tsara ho an'ny kristiana rehetrarehetra mihitsy izany hoe mbola tafiverina amin'le zavatra efa nitenenina hoe tsy atao intsony, eo vao maika fois mille ny combat anareo satria fois mille satria izao misy an'le dépôt an'ny Fanahy Masina ao anatinareo nefa misy koa le attaque le devoly efa niteniteneninareo hoe hitsakitsahako anao ry satana, hitsakitsahako anao ry satana. Le devoly efa niteneninareo iny hoe hitsakitsahako iny niverenanareo tampoka. Dia vao maika fois mille ny combat le izy. Tsy miteny zavatra momba le arina satria fantako tsara mihitsy izany combat izany hoe be dia be ny zavatra efa noteneniko tamin'izaho vao nanomboka kristiana vao nafana fo be le vao nanolo-tena za tsy hanao an'izao intsony, tsy hanao an'izao intsony, tsy hanao an'izao intsony. Tampotampoka eo vao tsy miambina kely nareo dia tafiverina manao an'ilay izy ary fois mille ny taloha ary ilay izy. Fa izany hoe mbola misy foana ny famindrampony na mbola hoe tafiverina lavitra be ary izay nantsoiny dia an'azy. Izay efa nantsoiny dia an'azy. Any amin'ny farany tsika mamantatra ilay izy. Izao tsika mbola tsy afaka miteny hoe hoe hijanona amin'izay izy sa hiverina ary tsy afaka miteny tsika satria tsy fantatra izay fihodinan'ilay fiainana mbola tsy any amin'ny farandro tsika izao mbola tsy any amin'ny faran'ny Any amin'ny faran'ny jugement tsika izao. Fa ny azoko antoka fotsiny an, dia raha ohatra hoe isan'ny anazy, isan'ny olony Arina, dia afaka mihira izay tiany izy aloha izao. Afaka manao zafindrony sy izay tiany sy hanao rock metal sy izay tiany. Fa rehefa Jesosy miteny hoe anah io, dia anah io. N'inona n'inona zavatra ataony eo, dia anazy iny. Zay, anazy iny. Raha ohatra hoe tsy hiverina intsony izy. Tsy idirantsika. Fa ny zavatra azoko antoka fotsiny dia ny par expérience ako rehefa Jesosy no miteny hoe ity olona ity anaty dia na ity olona ity ary mbola manao an'izao sy izao sy izao, finalité an'io olona io dia anazy. Aleloia! Tsy izay lazain'ny olona Jesosy fa izay lazain'ny teninao ah! Azonareo? Zay aloha faranako amin'izay ity. Fa andeha hody aho. Fa andeha hody aho. Dia miverina eo ihany aho. Inona ka aloha hamaky commentaire farany dia faranako ilay izy avy eo ah. Saika hiampita resy indray Angleterre le resy Angleterre ah. Nga tsy izay le nalaiko teo. Inona le secret alefa amanjany? Fatokisan-tena. Fatokisan-tena ny secret satria misy olona tsy hitanareo tsy manja aminareo mihitsy le olona. Tena jerenareo aloha hoe zao kosa ve io olona io dia manja. Fa nefa rehefa hitanareo ilay olona hoe mahatoky tena be mihitsy izy. Samy hafa manko ny hoe mahatoky tena sy ny miseho milay a. Satria samy hafa mihitsy izay hiorakoraka isan'andro hoe hoe za milay za milay nefa izy ary izy tsy dans le fond izy tsy mahatoky ny tenany akory. Fa zay ny secret famanjana. Espagne, Espagne, Espagne. Iza no naharesy? Zay maharesy no alaiko. Za manko Angleterre. Manahoana mitondra fanahy fito hono ny fanahy iray rehetra miala iny ka miverina indray. Izay mihitsy, izay ny fitaka amin'ilay izy fa tsy pro na mitondra fanahy 20 ary izy rehefa une fois ilay olona misy an'ilay izy mi-décider hoe ity indray aloha fa raiso aloha fa reraka kely tary aho dia potika foana ireo fanahy ireo fa izany hoe ny conséquence an'iny fiverenana iny fotsiny iny no ratsy, ratsy be. Andriano tena marina be le combat maha kristianina misaina mihitsy ndry tsy misaina fa fa fahamarinana izany satria be dia be mihitsy no fantako tsara mihitsy nenazy a nenazy fotsiny izao iny ny hitan'ny olona fa ny an'ny olona rehetra izany amin'ilay tsy hita ohatra hoe misy kristianina tena fantako hoe vao izy nanolo-tena tsy hifoka sigara intsony aho tena hoe farany aho hifoka sigara dia tena mahavita izy aman-taonany tsy mifoka sigara. Il suffit hoe mandalo période kely izy na hoe tafa somary malemilemy ara-panahy kely izy na hoe nisy influence tampoka dia tafilatsaka dia miverina mifoka sigara izy. Tsy midika akory izany hoe lasa tsy kristiana intsony izy. Izany an, ok. Vakiko aty ambany aty amin'izay, tena marina fiainana izany samy manana ny relation-ny amin'ny Tompo izay. Miandry vidéo akia bisous. Angleterre aloha e. Iza no naharesy e? Levona kokoa. Spain sa England? Tsy nanaraka Euro mihitsy aho fa raha nanaraka farany aho zany le vao nanaraka aho izy nareo dia éliminé France tamin'ilay Euro iny. Dia tonga dia tsy nanaraka intsony aho. Fa Spain re sa Angleterre e? Iza no beau gosse Angleterre? Angleterre rangaha. Eny Espagne koa zany tsy haiko e. Fa ny ireto manaraka foot fotsiny mba hi-clash clash koa fa zany ka mba raha maharaka izay ambonin'ny tany koa. Bonne fête avy aty à Maurice. Bonne fête nareo. Merci. Eh moa zay ny aty bonne fête fa tsy nareo. Mandringa ve ndry izany ah, ah style. Manao marche démarche na mannequin.